Anatrany ba tokolasy tokovavy tonga so indray ito mifandarana manokana ito amin'ny fahitalavitra record amizao ala izao ankasitrahantsika rehetra izay fatrapanahaka an'izany fandarana izany. Toy ny mahazatra dia manambahiny indray ny fandarantsika amin'ity anio ity tsy iza tsy akory fa ny Premier ministre Teoloha Monja Roindefo Zafitsimbivalo sady fo national ny Antoko Monima ihany koa. Miarabanao tompoko tonga so ito amin'ny fandarana manokana ny télévision record. Miarabanao Tale Alpha, miaraba koa ny mpijery ny fahitalavitra record manaraka an'izao fandarana izao. Resadresaka mahakasika ny fandriampahalemana amin'ny ankapobeny no resadresahana amin'ity fiarahana ity. Ao anatin'izany ohatra ny resaka tsy fandriampahalemana ny omby mivoaka sy miditra itsero ihany koa ny fitarahana izay ataon'ireo tantsaha mahakasika ny resaka fanarandy itsankilana ihany koa ny fampandriana fahalema fampandritana indrindra ataon'ny manampahefana isantsokajiny izay miteraka resabe amin'izao fotoana izao. Manahoana ny fomba fijeriny Monja Roindefo an'ity resaka omby ity indrindra amin'ny tapany atsimo nosy ino? Voalohany indrindra aloha ny resaka omby eto Madagasikara dia tsapatsika tsara ny toerana misy an'izany arentsika zany fa na eto an-drenivohitra na any amin'ny toerana maro samihafa dia ny kolotsaina malagasy dia mifantoka amin'ny resaka omby. Tsy ny kolotsaina ihany fa ny arena, ny fototry ny arenan'ny malagasy. Raha ny any ambanivohitra moa no jerena dia ny omby zany no ataontsika hoe fitaovana hatram'izay hoentina mamokatra, fitaovana ihany koa atao hoe bankin'ny tantsaha zany satria io no ataontsika hoe miary mitazona ny arenany ka manana ny toerany lehibe indrindra ao anatin'izany toe-karena malagasy ny kolotsaina malagasy zany ny resaka omby. Fa raha amin'ny resaka omby moa zany tsika ao anatin'ny vanim-potoana iresahana izao angambany dia mifandraika kokoa amin'le resaka hoe fandriampahalemana zany eto amin'ny firenena. Tato ho ato tokoa dia nirongatra ny tsy fandriampahalemana teto amin'ny firenena. Ny any atsimo moa zany dia mampalahelo fa na ao an-drenivohitry ny région Androiara ao Ambovombe zany dia manomboka amin'ny 5 tolakandro dia efa manomboka tsy mivezivezy intsony ny olona, tsy matory anaty trano ny olona fa any an-tsaha no matory. Ao an-drenivohitra raha zany dia fa tsy afaka mifamezivezy ny olona, ny toeram-pivarotana rehetra dia efa mihidy manomboka amin'ny 5. Hitatsika zany fa misy couvre-feu de fait zany hoe zany misy ina moa zany filazan'ny couvre-feu na de tsy voalazan'ny lalàna zany de tereny le zava-misy de lasa misy couvre-feu vokatry ny tsy fandriampahalemana zany zay zavatra zay. Hitatsika moa le tany atsimo andrefana ireny ny tany hoe Antanimieva, Morombe sy ohatran'izay zay mbola miteraka resabe hatram'izao ny tsy firindrany ataoko hoe fampandritany angambany zany na fampandrina fahalemana ataon'ny fanjakana tafiditra ao anatin'izany moa ny folo alin-da tafiditra ao anatin'izany ny hery rehetra zany zay mandray anjara am'izany ka manoloana an'io ohatra dia betsaka tokoa ny fitarainana hoe sady mamely ny asan-dahalo nefa tsy hita ihany koa ny hoe iza marina moa zany no itompona eto amin'ny firenena satria na ny folo alin-da koa raha zany na ny mpandry fahalemana zany na ny force de l'ordre antsika dia miteraka fitarainana eo amin'ny vahoaka satria hitatsika reny omby anarivony maro zay very tsy tapotapoka teo fotsiny ao anatin'ny herinandro dia manjavona ny omby 700 tsy arivo an'Andriamatoa Jaonary ohatra tany atsimo. Raha antsika mahita reny omby ny maire Babo any Befandrina ireny
zay anjatony maromaro efajato zay nalaina ankeriny fotsiny a ary de atoby amin'ny toerana tsy tokony itobiny. Hitantsika ihany koa reny ombiny n'Andriamatoa Manamaro tany manja anarivony maro ihany koa 2 tany hoany angambany a zay naorona ankeriny ihany koa. De io moa zany no efa manomboka hoe misy ny fitiliana, misy ny fanaraha-maso, de ohatra hoe ny Animanja de tsy ahitana naomby anankiray raha hoe tsy madio ao anatin'le fananan'olona. Ka zay rehetrarehetra zay zany manginy fotsiny moa ny amin'ny toeran-kafa zay anjakany tsy fandriampahalemana eto amintsika. Fa raha iza zany no anontanianao hoe ahoana ny fahitana an'io a, dia olana eo amin'ny fiarahamonina malagasy mihitsy zany a no mipetraka ankehitriny. Raha ny rahalahy ao anatin'ny folo andahy ohatra no resahana, mialatsiny moa fa za koa dia ataoko hoe mpivavaka zanaky ny Loterana, fa misy fomba fiteny moa zany eo anivony rahalahy folo andahy hoe folo ny didy, fa misy le fomba fiteny atao hoe sangisangy kanefa tsy sangisangy ihany le izy a, hoe didy fa 1/2. De le didy fa 1/2 io zany a de hoe aza mitaveravera na aza miveraka na tsy fantatro zay fomba andikana azy, fa de hoe zay zany no hoe le didy fa 1/2 hoe aza miveraka na aza mitaveravera. De zay toetsaina zay zany rehefa dikatsika amin'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny, de tsy hoe ny atao hoe rahalahy sasatsasany any amin'ny folo andahy ihany no manana an'izany fomba ataotsika hoe zany moa zany fomba fiainana miaramila hoe tsy maintsy mise débrouiller ianao a, tsy maintsy ohatran'izay de lasa hoe didy fa 1/2 hoe aza mitaveravera na aza miveraka. Fa amin'ny fiarahamonina ankapobeny zany de hoe aza manaiky gisitra. Zany hoe raha tany aloha tany misy fomba fiteny hoe ento miakatra ty fireneny ty, de hoe mino fotsiny ihany. De am'izao moa tsy fantatro hoe ny fitiavana no lehibe indrindra. De move reny teny reny ny tena manjaka ny anatin'ny toe-tsainy malagasy. Za de mieritreritra fa ny manjaka ny anatin'ny toe-tsainy malagasy a de le hoe aza manaiky gisitra. Ny ohatra omeko anao am'izay ohatra hoe misy namana generaly ohatra mifampiresaka, de rehefa mifampiresaka de miteny izy hoe ny olana ange eto amin'ny firenena dia misy ohatra député sasany na eto Antananarivo na any amin'ny toeran-kafa, rehefa jerenao ny ao anaty tokotany, ny tranony mijoalajoala, misy 4x4 5 ao anatin'ny tokotaniny, de mba manontany tena le generaly hoe zay nanompo tanindrazana teto, nanomboka tamin'ny fahatanoranay a de zao antitra misotro ronono zao, inona no mba tambiny azonay ao amin'ny folo andahy. De ohatran'ny normal koa zany a, raha mba miezaka mitady zay tandrify azy ny ao anatin'izay zavatra zay zany a tsy manamora an'le fandriampahalemana ataotsika. Nisy moa le fanambarany fikambanany mpiomby na fikambanany omby gasy eto Madagasikara, dia tao anatin'ny reny moa efa nisy fivoriana ihany zay niantsondry zareo ny tena, de maro ny sosokevitra alefa. Ary za zao ny tenako zao efa nisy fotoana sendra tafaresaka amin'ny ministry ny folo andahy dia ny teny aminy hoe raha misy ilana anay am'izay traikefa ananana eto amin'ny firenena de mba antso ihany zahay a, fa io ane ny fandriampahalemana indrindra ao anatin'le fiarahamonina malagasy a, dia tsy mitovy mihitsy ny fitantanana ny zavatra hoe ny fianarana hainady zay ataotsika hoe na école de guerre zany a na ny école d'état-major zay atao zany a, dia tsy hitovy amin'ny fampandrina fahalemana fiarahamonina
zay anjakany dahalo. Ohatako raha mpifandraisitsika zany za fanehoan-kevitra nentinao teo izay ny resaka hoe tsy fandriam-pahalemana ihany koa ty resaka omby ety. Midika ho anao ve zay fa misy ny karazana hoe fioaram-pe fifantanterahana n'ilay fampandre etany afa nipona ny olona ihany koa verina any aminy le omby lay tsy nihita noho zay resaka tsy fandriam-pahalemana izay. Mety hisy voasaringotra ve ny mpitondra fanjakana satria mandeha ny resaka etsisero efa maninona mandeha ho azy am'izao reny marina fa misy ny ezaka atao amin'ny filamiana fa mbola misy ihany koa ny karazana hoe fitarahana raha ny fijerinao azy manokana ve mety misy ambadika politika ihany koa le izy mety misy olona ambony mety voatohitohina ao anatiny mahakasika ny resaka omby ty. Ka io aloha zany raha ohatra ka hoe raisitsika ny ka any atsimo andrefan'io de tsy maintsy misy tompon'andraikitra ara-politika mifandraika ao satria ny folo alindany na de mampandry tany any izy tsy tonga de miasa amin'ny tenany rery fa tongany izy de ohatra hoe misy ataotsika hoe tompon'andraikitra maro samihafa ny misy olom-bavam-bahoaka ny misy ben'ny tanàna ny misy lehibe ny dina ny olana mantsy dia zay zany no mahatonga anay mahatonga mieritreritra hoe tokony tsy hoe tokony fa mety hiantso fivoriana ihany zany atoato andinihana anty tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara ity. Ary ao anatin'ny saina am'zany de ohatra hoe hitanao ny omby eto Madagasikara samy manana ny fanononany ny volon'omby ane eto Madagasikara ny any atsimo atsinanana angamba ny miteny hoe maitso nefa ny mainty zany mety joby zany any avahatra de be da be zany de ny fandrafetana an'izany de tokony hisy dictionnaire zany ny volon'omby malagasy. De am'izay fotoana zay dia mandeha ny eritreritra hoe maninona tokoa moa ny akademia malagasy ry professeur Ranjeva Raymond zay ao anatin'io akademia io raha mba miara mifandinika hoe ahoana moa zany ny andrafetana ny atao hoe dictionnaire amin'ny volon'omby andrindrana an'izany eto Madagasikara. Ao anatin'izany ihany koa ry generaly Rakotoary John Désiré zay niaraka tamin'ny ray aman-dreny Monja John tamin'ny fotoan'androny zay nanao an'io dinany mpiary io. Ao anatin'izany ihany koa ny mpitsara zoky olona sahala amindry imbika anakile zay tamin'izany fotoana zany isan'ny mpitsara na molavola na mpifanandrifya na mpifandrindra ny dina miohatra amin'ny lalàna satria raha jerentsika tsy le dina nge no ratsy fa ahoana moa zany ny dina dia ny filohan'ny dina de olona mpizaka ny tokony mitondra azy. Mpizaka zany de olona ray aman-dreny mpandamina ny fiarahamonina zay ny tokony tsy zay no zavatra mitranga ohatra raha ohatra ka ny eo antsimo atsinanana fa de zay olona tendrena eo tsy fantatra na mialatsiny na jolam-boto na inona de inona no tendrena eo de zay no atao hoe président dina de reny no mitarika an'le folo alindà de mitarika azy any tsy kombakomba mety de misy de tafiditra ao anatin'izay ny olom-boafidy any amin'ny faritra ny zavatra rehetra ka raha tiana za moa mitady sosokevitra mitady fandaminana ray aman-dreny ny tena de hoe tokony ohatra hoe raha tiana ilamina io an'ny tulaire io iverina ny fandriam-pahalemana ao anatin'ny fotoana fohy de tokony ray aman-dreny mpandamina ny tanàna izay no atao lehibe ny dina amototra indray mandeha hoe nety ve le zavatra natao teo sa tsy nety ary ahoana ny amerenana amin'ny fomba aingana amin'ny tompony ireny fananany be da be very teo reny. Misy tetikady mahomby ve tompoko na fanamanatanteraka an'izay satria raha nitranga tany avaratry atsimo andrefana ohatra ny resahana efa nisy ny fampiantsona ireo olobe an-tanà ahafahana mifampidinika hitadiavana maromaritra iraisana handravoana ty resaka olana tsy fandriam-pahalemana sy ny resaka omby ity sa misy tetikady hafa ka io ane zay nge no problème André Matotale Alphe hoe ny vorony ray aman-dreny mitady marimaritra raisana tsika moa malagasy mitady marimaritra raisana fa misy lalàna nge eto lalàna mifehy ny dina
ny dina koa zany misy fitsipika anatiny mazava ny zavatra voalaza ao hoe raha iza zao very omby dia tsy maintsy manao hazo lava hoy izy ny avy any atsimoany hoe koike na hazo lava na manao antso hoe very ny ombiko na amin'ny alina io na amin'ny atoandro io zay fotoana mahavery azy mandalo any amin'ny fokotany mandalo any amin'ny ambaratonga de miantso ny vahoaka sy ny mpiaramonina manarady de rehefa hita le di very am'izay toerana na very azy na ao anatin'ny valan'ombin-dranona ohatra de manazava izy hoe nakaiza fa teto no very ty din'omby ty de zay le olona vao azonao ampangaina fa tsy hoe ianona mananomby 3 amoronana hoe manao takatasy ianao hoe misy manaova very omby zao ianao manaova zao de tsy misy ny azo lava tsy misy ny koiky tsy misy ny inona de tonga ao ianao hoe zahay very omby tratra aminao ato aiza moa no isy zavatra ohatran'izay ka no hoe fandaminana io tsy misy zavatra hoe magie na zavatra hoe tadiavina lavitra fa volonté politique zany de ampiahina ny lalàna misy eto amitsika mazava io cadre tokony hiasana ao anatin'ny resaka dina ny fandriampahalemana de io no arahana fa tsy hoe za zany ataoko hoe olom-boafidy eto an-toerana de mamorona dina hoa de zay tsy mifanaraka amiko ara-politika no enjehana tsy hovanina ty firenentsika tya raha izay no zavatra atao ohatra fotsiny zao tany atsimotany nisy an'ireny hoe natao hoe dahalo inona mo miova fo de ny tena moa rehefa miteny de atao hoe tsy tia ny zavatra ataony sasany tsy marina zany ty iarahantsika manana ty fireneny ty ary samy miara mitady vahaolana tsika ampandroso azy fa ahoana moa ny ahafahanao milaza fa ny dahalo anankiray miova fo nisy centre de reconversion sociale ave nandalovana nandalo tsy haiko fitaizana ve reny olona reny avy nangalatra izy na avy nanao dahalo de nandalo toby fitaizana ve nampiova fo azy sady niova fo nanaoana fotsiny zany hoe ny zavatra eto amitsika zany de zavatra tefetefena fotsiny ka zavatra ohatran'izay zany tsy mampilamina ny anty firenentsika ty zany hoe ohatra fotsiny zany hoe tsika mieritreritra hoe sur le plan théorique angamba ny fomba filazany zany satria fa miresaka folo alinda ihany tsika hoe io mo secret de polichinelle fa tokony hoe secret militaire zany hoe ny miaramila manana toby fiantsonany ataotsika hoe ny balany sy ny zavatra ohatran'izay am'izao fotoana zao de taloha zany de teto Antananarivo manodidina ny casernement teto Antananarivo no nisy an'izany am'izao fotoana zao de nafindra toerana de raha sanatriny zany raha misy manafiky tsika de ahoana ny fomba ampitaovana ny élément de force atsika ny casernement tsika sy ny atao hoe ny différentes composantes ny armée zany raha ohatra ka hoe tena misy manafiky sa ve de matoky mihitsy tsika fa efa tsisy manafiky atsony zany Madagascar sur le plan théorique de io zany le atao hoe dissuasion matotsika tsisy manafiky de satria mbola dissuasif zany ny tafika atsika zany hoe io sahala amle hoe les principes na ataoko hoe misy rano zany mira ina mo filazany zany mira lenta à l'horizontale zany mitovy niveau raha miakatra ty anankiray ty de ty rano ty mandeha midina ty raha miakatra ty de ty midina ty zany hoe rehefa hitan'ny olona ny rapport de force atsika zany tsy misy de tonga ho azy ange ny fanafian'ny olona avy any velany de ny endriky zay fanafiana zay ahoana ohatra hoe ny any an-dranomasina satria tsy manana tafika an-dranomasina mendrika an'izany zavatra zany tsika misy 1 milliard de dollars ange ny arena an-dranomasina Madagascar zay very isan-taona angalariny olona ny sambo pijirika zany ny chinois ny taïwanais ny coréana ny zavatra ohatran'izany ny amin'iny ranomasitsika iny ary fantatry ny fireneny dehibe zany kanefa tsy mbola mipetraka amin'ny tokony ka
ny olana zany eto amintsika le fomba fijery mihitsy hoe hitondra firenena ve tsika sa tsy hitondra firenena, tompon'andraikitra ve tsika sa tsy fahaizamintantana ihany koa ve zay any fomba mety ho azo adika, mety ho azo adika satria ohatra hoe am'ireny ZDRPS reny zany a moa ve misy budget ara-dalàna mipetraka am'ireny, ka rehefa tsisy budget nge reny de lasa manahirana satria tsy ho voafe le boy kely moa ny fomba fiteny azy, mialatsiny fa zandry kely tsy ho voafe mihitsy ka tsy ka zany rehetra zany a de aoka atsika samby ho tompon'andraikitra fa raha tsy voalamitsika zany, tsy vonona atsika ny ifampiresaka am'zany zavatra rehetrarehetra zany a hoe inona le phénomène zay moa zany ao anatin'le fivoriana zay iantsonany zany ray aman-dreny sy ny ONG sy ny Sojabe sy ny olona zay rehetrarehetrana zany a anasa ihany koa ny tompon'andraikitra ny ministèren'ny foloalinda, ny gendarmerie pirenena, ny rehetrarehetra zany a. Za moa zany tsy de manahirana miresaka am'zany satria zany ny gendarmerie pirenena nge fa tsy nisy teto amintsika zany namerina an'izany tamin'ny fotoan'androny, betsaka ny zavatra mba asa fanarenana zany a natao tao anatin'ity famerenana am'loniny ty firenetsika ty. Ina tokony tena hoe vahaolana maharitra isorana zay tsy fandriam-pahalemana izay mety hijanona fotsiny ihany amin'ny resaka hoe fifampidinina sy ny atrikasa satria zay aloha no tena zavatra misy amin'ny ankapobeny tsy liana am'le fampiarana sy ny fahatsapahan'ny vahoaka ifotony an'izany hoe milamina ny tany, zay no tena zavatra hoe tsy ampy mba tsy ilazana hoe tsy misy. Ka izaho aloha tsy hoe mahita volana alohan'ny biby kanefa kosa samy teny aho hoe raha tena vonona ny tompon'andraikitra malagasy ahitantsika vahaolana io. Za moa matetika rehefa miresaka ohatran'izao de lazainy namana hoe ianao de inona moa le fomba fiteny mahazatra hoe manome sopapa foana rehefa miteny, ka firenena nge ty samy voany eto tsika rehefa tsy mandela izy ka tsy mampaninona ny anome sopapa fa angamba tsy ataoko ho eto angambany hoe inona le sopapa hoentina manahina an'izany tsy fandriam-pahalemana zany a fa amin'ny fotoana zay anaovana an'izay fivoriana zay a de hisy résolution nafa tolo-kevitra voasoratra zany a ho ataoko am'izay a ho tazomin'ny taranaka faramandimby a tanterahana izy de raha basoa raha batsarana de mpanome sopapa fotsiny raha ny tenako za koa moa tsy de hoe mpitady toerana na inona fa rehefa milamina nge ny firenena de milamina ny rehetrarehetra ny olana eto amin'ity firenetsika ty ange de le fanakanana hitanao misy zavatra manahirana ihany ange Andriamato Tale ohatra hoe tao an-dranomanelatra nisy omby 5 tadiditsika tsara hoe satria hoe vache laitière Holstein zany hoe tsy omby gasy zany de nahataitra tam'izay fotoana zay raha ohatra ka hoe natao tsy fantatro fourrière sy namana fa ny ombin'ny olona zany 2 arivo 3 arivo 4 arivo a de miparitaka lany fotsiny ampitoerana eo a de tsy misy taitra am'zany. Imaginez-vous hoe ty trano be eto am'ray korty mirodana ho azy ao anatin'ny minitra vitsivitsy de milamina ve ny saitsika malagasy ao anatin'izay, ka zay zavatra zay zany no mila tsy maintsy arenitsika eto amin'ny firenena hoe malagasy raitsika mila mitandrina satria asa be ny natao nanorenana firenena anankiray iorenany atao hoe firaisam-pirenena na unité nationale, ka zay fitandrovana an'izany unité nationale zany a zava-dehibe. Ka raha ny tenako monjaroindefo aloha de mbola mijoro am'izany a ary hitondra ny traikefa ananana fa ny zavatra mampalahelo zany a dia io fanakatsakanana, fanapotehana olona, fanaovana tsy ampandroso antsika malagasy mihitsy zany izay toetsaina sy kolotsaina zay. Ka za aloha zany a de manana sosokevitra andravonana an'io tsy fandriam-pahalemana io a ifampizarana amin'ny tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny firenena fa am'izay fivoriana zay ho atao tsy ho ela zay a de raha tonga tokoa moa ny tompon'andraikitra maro samihafa de arabasoa arabatsara
io moa tsisy resaka politika fa firenena nge no resahany ary ny tena koa mba tompona andraikitra eto amin'ny firenena iny mety ho lahadinika tena mafonja mamaly le filany vahoaka ifotony indrindrindra na resaka hoe ady amin'ny tsy fandriampahalemana ao anatin'izay fiaraha-midinika izay ka ny lahadinika ao zany de hoe ahoana ny ohatra fotsiny zao meko ohatra ianao ohatra zany a amin'ny lalànatsika tsy mahazo manondrana omby ny tsika zany moa ve tena minotsika fa tsy misy omby miondrana avy eto Madagasikara am'izao tsika miteny zao za aloha tsy matoky an'izany fa ny olana amin'ny zavatra ohatran'izany ohatra le tompon'omby zay tokony higoka zany a le arenany ao anatin'le chaîne de valeur be da be zany dia tsy afaka manao ny activité fiarina ara-dalàna izy satria effectivement raha ohatra ka hoe manondrana omby tsika tsy voafeha dikan'izay de io no mampitombo ny alatr'omby fa tsy zay ihany fa moa ave ny omby miparitaka eto na hoanitsika eto zany a dia voafehy dôly a avy aiza no hipoiran'izany omby zany ka ny azy zany tiako tenenina de hoe ao anatin'io lahadinika io a misy tokoa lahara-pahamehana mafonja ary za tsy hiteny hoe de ho foana ao anatin'izao na ao anatin'izao fa ny manahirana araky le niteneniko aminao iny io zany a raha ohatra ka le hoe aza manaiky tsy misy manaiky ho gisitra raha zay no fanontaniana voavalitsika ary aravintsika malagasy a de betsaka ny zavatra milamina eto satria rehefa jerenao ny docteur na ny mpitsabo hatrany amin'ny antanatohatra ambany ka hatrany antanatohatra ambony a de mety mba anontany teny izy hoe iza tokoa moa no anaiky gisitra eto de rehefa manao consultation izy mety ampiakariny ny azy ny consultation any amin'ny fampianarana de manontany tena le mpampianatra hoe zay mpanabe ve de ho anaiky gisitra eto ny mpitsara de zahay ve no anaiky gisitra eto ny folo alin-da de zahay ve no anaiky gisitra eto ny zandry maro samihafa zay alefa manao mission de iza no anaiky de tsy fifaninanana masina itsony zany no misy fa fifaninanana tsy manaiky ho gisitra ka tsy mora ny manitsy an'izay a tsy mora kanefa azo atao raha misy ny volonté politique tsy manapaka ny teninao fa efa manapaka ny fiaranay antsika amin'izao alina izao fa tokony ampidirina asa ho manahoana ny fomba fidirinao ampidirinao anatiny ihany koa fa matoa misy ny tsy fandriampahalemana misy ihany koa ny resaka halatr'omby etseroa de misy ihany koa le anatin'ny fahaingony sosina hoe tambazotra na réseau izy tsika mana sosikevitra am'izay ve monja rindefy sy zay mpiara hidinika aminao ao anatin'ny fiaorana io hoe ahoana namongorana ifotony ireo hoe ao ny receleur ao ohatra tsy tenitsika eto fa resaka mandeha moa zany fa tsy afaka etompo teny faratra atsika hoe izany ao anatin'ireo tambazotra reo satria io ny tena olana fa tsy le ary amin'ny fototra ambany za mo tamin'ny 2012 a nisy an'ireny faty olona be da be tany Amboasary sy Ranomafana reny de nidinany de niantso fivoriana tamin'ny olona manodidina any zany mampanahirana ihany inge hoe aren'olona be da be very tsy misy mpijery tsy misy zany hoe tsy misy anaovana fitoriana de tsy misy ohatra hoe ataotsika hoe sanatriny zany aleo alaiko atramiko aloha ohatra hoe misy mamaky ny tranoko de manao fitoriana de tsy hitana ny tômôbila ko na ny téléviseur ko na ny réfrigérateur na zavatra ohatran'izany de tsy misy hitoriana akory zany na mandray an'izay fitoriana zay mipetraka ara-dalàna zavatra tsy azo eretreretina nge zany ao anatiny atao hoe tany zay mijoro ho fanjakana de tam'izay zany no nanaovako sosikevitra hoe maninona tokoa moa raha ohatra ka ty dina tya tsy hoe ny tambany vohatra ihany tokony hoe hiarany dina fa na ny ataotsika hoe ny dahalo ambony latabatra koa raha ohatra ka tratra de tokony hiarany dina fa izay moa zany a efa lafin'ny sanction zay fa inona ny mesure corrective zany hoentina manarina an'izay manana tokoa ny tena ary ny tena moa na de tsy hoe manana toerana ataoko hoe andraikitra mpanatanteraka na mahefa eto amin'ny firenena dia mieritreritra foana hoe inona ty aso an'ity fireneny ity satria ny tenako zany a
raha ohatra ka mandeha tsara za zao te hanao asa fiarina maro samihafa ny ambanivohitra any fa tsy afaka manao an'izany zany hoe tsy hisy asa fiarina hovanina zany eto a raha mbola manjaka io tsy fandriam-pahalemana io tsy hisy ady amin'ny fahantrana ho vitatsika zany. Ya maraparana ny fiarahantsika amin'ity ala ty mbola manana ray minitra atsika hoentina mezana zay zavatra noresahana teo izay tolo-kevitra fanatsarana resaka tsy fandriam-pahalemana moa no tena noresahana teto mba hitondrana vahaolana maritra fa tsy hoe vahaolana petatoko fotsiny ihany. Ka marina moa fa resaka fandriam-pahalemana le noresahantsika teto Andriamatoa Tale Alpha fa izy le niteneniko teo misy kolotsaina maromaro zany eto a sy fomba mahazatra tsy maintsy resena. Diso lalana zany tsika mampiasa an'le hoe iza no anaiky gisitra ho fomba fiohirana amin'ny fiainana. Diso lalana tsika miantehatra amin'ny kolikoly ho endrika hiatsampazatsika hialana amin'ny fahasahiranana andavanandro. Tsy ahavitra ny Madagasikara na oviana na oviana fa na ny tenako zao ary dia tsy ho voavitra ao anatin'le rafitra anjakany zay toetsaina zay. Ka niany ady hevitra tiako hoentina eto amin'ity firenena ity zany hoentina manatsara ny fitantanana de hoe tsy hoe rehefa izany no miteny de voatery hoe ratsy daholo ny zavatra teneniko fa raha tsara ny zavatra teneniko maninona moa raha raisiny zany raha tsara n'le firenena. Ka io zany a dia amin'ny lafiny be da be mihitsy a no tsy maintsy anaovantsika effort. Ya dia isaorana anao Monjariandrefa ndraiky ny vahiny teto amin'ny fandarana manokana teto amin'ny fahita lavitra record sady mametraka veloma mandrapiresaka ao manaraka indray tompoko. Misaotra Andriamatoa Tale, misaotra anareo ihany koa nanaraka an'izao fandarana zao. Dia hatrondray ny farana ny fandarana manokana teto amin'ny fahita lavitra record hankasitrahatra hatrany isika rehetra anaky zany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapiresaka mandrapitafandray ary toko lasy toko vavy.